Isaorana be dia be ny filoham-pirenena satria lalana vezivezena ampiasain'ny rehetra rehetra eto amin'ity faritra Ambatonakanga, hatrany amin'ny Rova, hatrany Mahamasina, hatraiza hatraiza mampiasa an'ity lalana ity daholo. Eo ihany koa ny mpizahatany izay tonga mizaha an'ity faritra ambonina Antananarivo ity dia mampiasa an'ity lalana eto amin'ny site Ambatonakanga ity avokoa. Fa tombony be ho an'ny vahoaka tsotra izany, tombony be ihany koa ho an'ny mpandraharaha ara-toekarena ny fahavitan'ny lalana toy izao. Manaraka izany moa ity lalana ity koa dia manana ny tantarany manokana satria eto manoloana ny tranovaton'ny fjkm Ambatonakanga no misy azy ity izay fivezivezen'ireo ray aman-dreny hatramin'ny mpanjaka fahizany tamin'itony toerana itony dia isaorana be dia be izany fitondram-panjakana nanao azy ary mahafaly anay mihitsy ilay fomba fiasa tsy ankiteniteny ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao, izy tsy mitabataba be hoe ho ataontsika ny lalana e, ho ataontsika izao ny lalana, nefa vita ary fotoana fohy dia fotoana fohy ny nanaovana azy dia migoka an'izany fahatsaran'ny lalana izany daholo izahay aty amin'ny faritra aty, indrindra indrindra moa fa vita goudron tsara be ilay lalana. Tamin'izany fotoana raha mbola nikorontana teto tamin'izany ny pavé, miongotra daholo ny pavé, miongotra ny sisin-dalana. Dia tena ny fiara malaina ny handalo aty, ny taxi moa indrindra indrindra nefa ny taxi anisan'ny mitondra an'ireo mpizahatanitsika eto dia malaina ny handalo amin'itony lalana itony satria miteraka fahasimbana ho an'ny fiara. Ny mpandeha tongotra moa dia mazava ho azy fa ny zaza amam-behivavy raha manao talon hiditra ato amin'ity fiangonana ity dia tsy maintsy esorina ve ny talon nefa ety amin'izao tanàna an-tanàna ambony izay mihaja sy manan-tantara toy izao dia manala kiraro indray ny olona raha hoe ndeha hiakatra ho any am-piangonana noho ny haratsin'ny lalana. Dia izany zavatra izany anisan'ny zavatra mifamahofaho teto fa ny tombony izany dia afaka izay olana izay, afaka izay olana izay.